Izay ny amin'ny niveau iny fa misy hatrany kosa ny tolotra omeny précaires entina indrindra miatrika ireo fifaninanana samihafa idirana ho mpiasa mpanjakana. Tsy vitsy moa ireo izay liana amin'izany ka toy izao indrindra ary ny andindiny mikasika indrindra ireo tolotra ireo. Dia mbola faly miarabantsika isatokantrano indray zany a ny précaires hiatraka ato fotsy. Ary araka ny fantatra ny besin'ny maro moa dia ny précaires akato fotsy dia manomana fanadinam-panjakana. Dia ny concours administratif misy moa zany zao dia ny greffier sy ny magistrat dia manomana koa zany izay ny avocat sy ny idirana eny akatso. Dia ho an'ny greffier manokana moa dia niveau bac zany tadiavina 18-45 ans 8 ambin'ny folo taona ka hatrany amin'ny 5 ambin'ny efapolo taona. Raha fianao zay anao zany dia afaka manala ny fanadinam-panjakana momba ny greffier. Ny concours mantsy dia amin'ny 7 février 2018 fa isika kosa dia miditra amin'ny 6 novembre 2017. Manarak'izay dia ny magistrat. Magistrat moa dia ao ny judiciaire administratif ary ny financier. Io ndraiky kosa dia baka plus 4 ary izay feno 5 ambin'ny folo taona ka hatramin'ny 10 taona. Dia afaka manomana an'izany fanadinam-panjakana ho magistrat zany avokoa. Ny concours amin'io dia amin'ny 6 février 2018 fa miditra ihany koa zany ny précaires akato fotsy dia 6 novembre 2017. Dia koa mahany zay olona vonona no avocat dia ny eny akatso manokana indray moa dia droit ihany nataonay amin'ity première vague moa zany efa nahavita fa ny deuxième vague amin'ity deuxième vague ity ireo rehetrarehetra na magistrat na greffier na neny akatso na ny avocat dia deuxième vague dia ny droit ihany zany no ataonay. Ny tsara tsindrina dia amin'ny 24 novembre no farany fanaterany antota taratasy rehetra any amin'ny fanjakana. Ny raha vonona ianao liana amin'izany tolotra hoe greffier sy magistrat sy ny avocat sy neny akatso zany dia tsara misoratra anarana dia an'izao satria voafetra amin'ity indray mitoraka itya ny toerana ao amin'ny précaires akato fotsy. Ny magistrat manokana dia 3 volana hatramin'ny 5 février zany tsika no mianatra ary tsindrina eto fa misy matiera be dia be vaovao neniny izay anao magistrat administratif sy ny financier. Tao amin'ny précaires moa nefa nanao anticipation dia efa nianatra an'izany daholy ohatra ny droit civil, ny droit pénal, ny droit du travail, ny droit social dia efa nampianarina tao amin'ny précaires zany ho an'izay manao ny magistrat administratif sy ny financier. Ka zay zany hoe betsaka ny zavatra ampidirina amin'ity taona ity zany anadinana anareo ka tsara zany manomana satria concours io fa tsy examen ka zay meilleur ihany zany no lasa tsisy troisième vague tsony zany neny magistrat. Ny mampiavaka atsika ny précaires akato fotsy zany dia le matiera ambony omenantsika tsirairay avy dia misy koa ny hoe mpampianatra anankiroa na 3 mihitsy ary amin'ity 3 mihitsy ny français ny amin'ny greffier za zany ny anankiray. Dia ohatran'izay koa ny culture générale betsaka ny zavatra omena anareo zany dia hitantsika rehefa aony amin'ny fampianarana zany itsika. Ny zavatra tokony hotsindrina farany dia ny hoe ny toerana zay horaisina zany amin'ny greffier dia 150 dimapolo ambizato ka mety ho tafiditra amin'izany ianao raha ohatra tsara fiomanana amin'ny resaka fianarana zany. Ka io zany dia ilaino satria amin'izao fotoan'izao efa sarotra ny fiainana ny pesta koa moa zany etsy an-daniny dia ny tena moa zany efa manomana no avy ny tena dia izay no mahatsara ny hoe manao fiofanana vao miditra satria misy matiera tsy natao tany ampianarana mihitsy nefa adinina any amin'ny concours. Dia zay zany greffier, magistrat, avocat ary ny eny akato zany no manana précaires akato fotsy. Ny telefôny nazahoananay dia 033 85 788 55 na 034 50 012 05 034 50 012 05. Ny adresy dia io folo metatra ambonin'ny nectara misy ny précaires akato fotsy dia eo ambanin'ny shell eo ampitan'ny pharmacie ary teny eo akaikin'ny centre de santé manampisoa. Zay zany a ny momba ny précaires.